Hifoka, mitovy ny olona mifoka rivotra izany ndry, mifoka rivotra. Fohana mafy be izany izy, fohana ohatr'izay dia avoaka. Rehefa ao anatiny ao, somary ahodikodina ny lohany rehefa tafiditra ao anatin'ny vavany. Averina. Atao an'izay. Fohana mafy be. Tsara foana ilay miampina feo kely ohatran'izay. Izay mampety anazy, atao haingaingana, atao malefaka, izay mety amin-dramose ao. Ilaina foana ilay bitsibitsika lava nify dia mety ilay izy avy eo. Averina farany. Izay ve? Somary fohana mafy be ilay izy. Mazotoa.